Lazao amin'Andriamanitra reto fehezanteny efatra ireto an isa-maraina, alohan'ny hialanao an eo am-pandriana. Voalohany, Tompo ô, misaotra Anao aho ny amin'ny fofon'aina mahavelona nomenao ahy anio maraina. Misaotra ny amin'ity maraim-baovao ity. Misaotra ny amin'ny fahatokianao izay havaozinao isa-maraina. Mifoha aho noho ny fahasoavanao, manome voninahitra Anao aho. Ny zavatra faharoa teneninao ihany koa dia izao, Ankiniko aminao ny tontolo androko, ny tetikasako, ny fiainako, ny fihetseham-poko, ny fifandraisako. Aoka Ianao no ivon'ny zavatra rehetra iainako. Tariho ny lalako amin'ny fanapahan-kevitra. Ny fahatelo an, aoka ny fiadananao hanaraka ahy, ary hameno ny foko izany. Aoka ho taratry ny fitiavanao aho n'aiza n'aiza misy ahy. Ary ny fahefatra farany an, arovy ireo olona tiako, ny ankohonako, ny namako, sy ireo izay napetrakao teo amin'ny lalako. Aoka amin'izy ireo ny tananao ary hahatsapa ny fanatrehanao. Afaka enregistrer-nao ity video ity dia afaka averinao isa-maraina. Andriamanitra anie hameno anao ny fiadanana. Abonneo ny pejintsika ary afaka zarainao amin'ny olona tianao. Tahiana mihoatra tompoko.